Fa raha tonga avy any Afrika Atsimo ny delegasionina avy amin'ny ankolafy Ravalomanana androany dia nanainga ho an'ny Afrika Atsimo kosa ny delegasionina izay nitarina andriamatoa alan'ny Tehindrazana rivelo izay kandida ny fifidianana filoham-pirenena nialohan'ny fiaingan'ny teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato moa dia nisy ny tafa fohy izay nataon'ny tamin'ny mpanao gazety. Iro soary tsy hikisaka intsony ny daty mpifidianana hoe namaran'ny kandida alan'ny Tehindrazana rivelo teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato androany. Io no valy teny nentiny Raha nantaniana momba ny amindranany fanontanany bulletin tokana ho any Eoropa izy raha tokony atsy Afrika Atsimo no nahatanterana izany. Za moa matoko fa nahinona io rehefa nanome toko ny prezidantany senita. Za mino fa tsy maintsy ahitany zareo olana vaaolana zay olana zay ary manantena fa tsy hikisaka tsony ny daty mpifidianana. 50 andro mialohan'ny fanatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana voalohany amin'ny maha kandida hifaninana azy dia miantso amin'ny fitoniana ihany koa fo izy. Ny takiana angamba dia mba hahafahatoniana ary tsy hisian'ny fihetsika ohatra ny miantsy ady na miendrika fisehosehoana. Angamba fa tsy raha zao no samy fampideradera na fampisehosehoa angamba efa tsy izay tsony tsy mendrika ho ataon'izany ny vahoaka malagasy. Dia za mino fa vahoaka manam-panahy reo ary manana ny hajiny koa fa tsy dia vidividiana amin'ny tsisy antony na anaovana fihetsika miendrika fiatiketrehana tsirairay. Momba ny di tany Afrika Atsimo na nambara ny kandida alan'ny Tehindrazana rivelo fa tafiditra amin'ny fiatrehana fifidianana izany. Tsy maintsy hoatrehana moa rehefa hiatrika zavatra ohatra ny tsy maintsy mahafantatra ny rahanymizorana dia ho an'ny Afrika Atsimo dia aveo ho an'ny Mozambika dia farany herinandro dia rehefa miverina milaza aminareo fa mifandray amin'ny fiatrehana na ny fifidianana na ny izay mety ho avy ny firenentsika. Ahatra efatra ambony fa fivahinianan'ity kandida ity any Afrika Atsimo ka ny alahady vaovao izy no iverina eto Tehindrazana.